ho antsika vahoaka Antananarivo sy ny manodidina rehetra mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitombavaka lehibe ho amin'ny andavanandro ny alahady manomboka amin'ny 7 ora maraina ny fidirana voalohany ary amin'ny 10 ora latsaka faefany ny fidirana faharoa dia tena goavana dia goavana ny fotoana isaky ny alahady ny alatsinainy amin'ny 12 ora atoandro hatramin'ny 2 ora latsaka faefany dia fotoana lehibe iarahana amin'ny pasteur Tovonarivo Tremarivony hitondrana mambavaka manokana ny asanao ny fidiram-bolanao ny makasika ny fiarina rehetrarehetra ny tena hoentina mambavaka isaky ny alatsinainy amin'ny 12 ora ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny Mongote andrefanambojana izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany tongava tompoko fa andray fahasoavana tady de mahita azy mandondona de ho voana salamo fa 4 mangalatsika fampianarana amin'ity fotoana mahafinaritra ity salamo fa 4 dia hojerentsika ny andininy fa 4 rehefa hita dia hovakina toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo mitady an Jehova aho tena maly ahy izy ka nanafaka tamin'ny tahotra rehetra mijery azy ireo ka miramirana sady tsy mangahy ihany tavany ity olo-mahatra ity ny antso dia ny haino Jehova ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra ny anjelin'i Jehova dia mitompo manodidina an'izay matahotra azy ka mamonjy azy andramiko izao fa tsara Jehova asambatra zay olona mialoka aminy itehaka mafoan Jesosy ianao araka ny efa nambarako teny am-piandohana dia androany no andro voalohany amin'ny herinandro zay raha jerentsika ara-baiboly dia fanomboana zavatra faran'izay tena tsara ary androany Andriamanitra dia hanomboka ny fiainanao amin'ny zavatra tena tsara raha nisan'ny mino an'izany ianao dia anao amen na mafy ary nambarako teo ihany koa fa androany no andro voalohany amin'ny volana fahafito amin'ity taona 2024 ity tadio tsara fa zany isa 7 zany dia isan'ny fahafenoana androany Andriamanitra amen fitahiny eo amin'ny tokantranonao ary ameno zay rehetra banga eo amin'ny fiainanao mino an'izany ve zany amen nanao zany hoy amin'ny teny aminao raha banga zaza ny trano zanaka ohatra amin'izay tsy nahazo zaza ianao androany Andriamanitra morona atmosfèrena fagagana amin'ny eo amin'ny trano zanakao ao ho an'izay mila zaza anao amen faran'izay mafy androany Andriamanitra dia anao zavatra tsy takatry ny saina hoy ny Baiboly manao hoe sary-patarina tadio fa tsy kisendrasendra ny fandrifiny zany zavatra resako aminao zany fa Andriamanitra mihitsy tianao zavatra amin'ity andro anio ity teneno namanao Andriamanitra tianao zavatra ny anton'ity andro anio ity hoe fa fanontaniana mipetraka avelanao anao zavatra eo amin'ny fiainanao ve Andriamanitra izy ny tena mamela an'Andriamanitra anao zavatra eo amin'ny fiainany aoka itehaka mafan Jesosy zany olo zany fa hoy amin'ny tenanao raha avelanao anao zavatra Andriamanitra dia hita rarano devoly satria mahatonga an'le fiainanao nisy problème hatramin'izay na nisy fahabangana hatramin'izay ohatrany tsy mety manam-piadanana tsara ianao ohatrany mety tsy manam-pitsara ianao matory ianao amin'ny alina fa ohatrany tsy mety mahita toromaso ny anton'izany rehetrarehetra zany dia ny fahavalo dia ny devoly fa androany raha avelanao hiditra tsehatra Jesosy
ahita raharaha reny asana devolo rehetrarehetra reny ary mampiomana any reny amin'izao fotoana sora izao fa de mbola tsy tonga amin'ny fotoana na délivrance zao toriteny zao de efa délivrance anafaka ny olona maro eto amen ave satria nandefa amin'ny tenina izy mba hasitrana azy tsisy devolo tamana ombadika zao tenin'Andriamanitra izao ary zay devolo mbola miazoazo manao belo tonga de azony boty be mihitsy androa manao hoe mbaitanjy miala manaova amaina mafy men'Andriamanitra tongotra ianao io somary hitsakitsokelo ambany faladianao miala satana fa tsy milanao tsony miala amin'ny anarana Jesosy miala ny baiboly ny mpanao salamo Davida dia nanambara teto tamin'ity salamo fa 4:30 ty ary nijoro vavolombelona izy nijoro vavolombelona atao ambadiky ny fitediavana an'Andriamanitra izy ary sany nosoratany mihitsy tena tonga de nosoratany tamin'ny rano mainty mihitsy ny fijonoa vavolombelona zay nataony manao hoe nitady an Jehova aho de naninony Jehova namaly ahy izy ary androany ihany koa de izy fijonoa vavolombelona ho reniny sofinay androany fa zay mitady an Jehova eto de ho valian'Andriamanitra vavaka daholo tsy hitsahatra eo amin'ny Davida ny valimbavaka fa hitoy aty amin'ny mongo ty andrefana ambojanahary ny olona azy valimbavaka halleluja manamafy zay fanambara amin'ny baiboly manao hoe mitediava de ho velona anareo de zay mitady de mahita halleluja tsy misy olona hitady an'Andriamanitra zany ry havana ka tsy ahita an'Andriamanitra fa matoy izy tsy mahita an'Andriamanitra misy problème ao zay misy raha donc ao misy zavatra tsy manjary eo amin'ny fiainany matoy izy tsy mahita an'Andriamanitra fa ny olona anankiray raha hitady an'Andriamanitra tsy sarotra tadiavin'Andriamanitra fa eo akaikin'izay miantso azy izy ozy mivolatra amin'ny baiboly de zay miantso azy amin'ny fo rehetra ahitan'izany olo zany eto Andriamanitra androany ary tsy vitsy no ataon'Andriamanitra ahitan'Andriamanitra androany fa ny akamaroantsika ahitan'Andriamanitra amin'ity androany ity atadio fa rehefa mahita an'Andriamanitra anao de mahita fiainana ianao ambadika zany ary ny baiboly de milaza fa fiainana be de be no hitanao fa androany tia mpianatra anao ny amin'ny fomba fitediavana an'Andriamanitra fa eo ny problème tsika matetika tsika tonga mivavaka ihany fa tsy tena mitady tenenao an'izany namanao somary asio kely izy ianao tonga mivavaka ihany fa tsy tena mitady fa aleo Andriamanitra androany avelao Andriamanitra androany mba hampianatra anao manaiky ve anao ampianariny amin'ity fotoanan'io ty tadidio fa tsy olana amin'ny satana mihitsy mifahatongavany olona anankiray ohatra amin'ny fivavahany tsy olana amin'ny satana zany rehefa tsy voasaka amin'ny tany atokantrano ny olona anankiray de tsy olana aminy hoe aleo tongany fa ho rebirebetsika aleo tongany fa tena ataotsika tena voagene tanteraka izy de tsy ahita an'Andriamanitra satria ny tena atahoran'ny satana de ianao mahita an'Andriamanitra satana tsy matahotra anao tonga eto fa ny atahoran'ny satana de ianao mahita an'Andriamanitra satria fatany fa rehefa mahita an'Andriamanitra ianao de andray herin'Andriamanitra de afaka andresy azy de eo mahatonga na amin'ny teny manao hoe be de be ny olona tonga miala avy tany an-trano na eny radio na eny télé na hita tamin'ny télé de nanetahita aminao hoe andeha hivavaka fa zao rehefa tonga ty de mivibre ny téléphone ao anaty poketrany de mandeha ny message de nitoriteny mandeha izy lo zany teatory zany fa reraka mijery baolal zany rehetrarehetra izany tompoko
dia tetikadiny devoly mba tsy hahitanao an'Andriamanitra. Maniry indrindra aho ao anatin'ity fotoanan'io ty ny ahitanao ny tavan'Andriamanitra. Tsy ho fotoana lany fotsiny atongavanao eto, fa fotoana isy vokatra eo amin'ny taranako sy ny tantaram-piainanao. Ho tsaroanao manao hoe tamin'ny andro voalohany herinandro, tamin'ny andro voalohany amin'ny volana Jolay taona 2018 tonga tao Mongote fa nisetraika an'izay hatramin'ny taranako fara-mandeha nisy vokany foana zay. Fa maro amintsika tompoko no tonga eto dia tonga hijery amin'ny paster hoe io le paster amin'ny télé. Maro amintsika ny tonga eto dia tonga ve raha vavirahany, fa ny antony atongavana ty amin'ny trano fivavahana dia tsy hitady ny namanao na hitady pasteur, fa hitady amin'ny tompo Jesosy. Baiboly dia milaza Davida dia nahatsapa fahatsapana nitady an Jehova. Ainao zany mitady zany e, ny olona mitady zany tsy manaiky raha tsy mahita. Androany misy olona tsy anaiky ve raha tsy ahita an'Andriamanitra eto amin'ny toerana ty. Tena tsy anaiky ve anao raha tsy ahita ny heriny sy ny vokany. Davida tsy nijanona fotsiny hoe mitady, fa zao no izy rehefa mitady izy dia nahita ary nahita vokatra tao ambadiky ny fitadiavana. Mirary aho rehefa tonga ty amin'ity trano fivavahana ty ianao, isy vokatra foana anao hitanao rehefa tonga ty ianao. Ka na milaza ary ny olona amin'ilay fivavahana tsy hinan-kanina dia ianao mahita fa hinan-kanina amin'ny fivavahana zay ataonao. Na milaza ny olona manao hoe ny anareo koa tao vavaka lafo dia ianao mahatsapa fa isaky ny mitady an'Andriamanitra ianao dia misy hovadim-piainana mahatalanjona amin'ny fiainanao. Tsy azo ekena mihitsy riavana zany hoe olona mitady an'Andriamanitra, olona tonga hivavaka hitady an'Andriamanitra zany ka ho tafajanona amin'ny avo atontonony, fa zany ny olona zany tsy tena mitady, fa ny olona tena mitady. Raha teo amin'ny atontonony izy hatramin'izay dia tafakatra mihoatra noho iny izy. Afaka ndray amenina mafy ny tompo. Zao ny fahatsapan'i Davida, rehefa mitady an Jehova dia namaly ahy izy, namaly ahy izy. Ry mpino, zany mba fanirian'ny fanahiko hoe ianao isaky ny tonga eto dia mamaly ianao Andriamanitra. Ianao isaky mitady an'Andriamanitra any an-tokantrano dia mamaly ianao Andriamanitra. Halleluja, halleluja, halleluja. Raha lampanompon'Andriamanitra anankiray zay notafiana dahalo, tsy dahalo anankiray fa dahalo manodidina 70 nanafika an'ity mpanompon'Andriamanitra ty. Fa zao no nafinahitra ao anatin'ny tokantranon'ny mpanompon'Andriamanitra tsy misy basy, tsy misy bomba, tsy misy inninina. Ary tadio fa ny mpanompon'Andriamanitra azo heverina fa manana sekret tsy ananan'ny hafa, satria manana an Jesosy. Alleluja. Tamin'ny fotoana rehefa nanafika reto jiolahy, rehefa toandro ny andro dia fantatry ireo jiolahy tsara manao hoe ry ny trano tafiana, ry dia tonga ny alina lodrodon'ny jiolahy avany nanafika tao amin'ny tanàna. Fa zao ny mahatalanjona sy mahagaga, le mpanompon'Andriamanitra nivavaka nitady an'Andriamanitra. Andriamanitra, iza indray moa no afaky ny amonjy anay amin'izao ady zao? Tsy misy afaky ny avonjy anay fa tsy ianao rery ihany. Afao eo anatrehan'ireo jiolahy maro reo zay, ireo dahalo maro reo zay, asehoy ny voninahitra ho hitan'reto fokotany rehetrarehetra fa velona ianao. Fa milaza aminao mandra-parainy andro tsy nahitany lavatrano le pastera le dahalo, nefa dia eo miodikodina eo mahatsiaro an'le tantarany Elisy sy le zatovo ah.
miodikodina le daly teto mihitsy ankeo atoandro zay teto fa teto mihitsy ny varavarana fa nakaiza teto le varavarana nefa io le varavarana teteny anao a nanjambena ny mason'ny fahavalo satria Andriamanitra natsony zany lehilahin'Andriamanitra izany pastera tato amintsika anie zany ry havane androany te ilaza aminao amin'ny anaran'i Jesosy androany te ilaza aminao amin'ny anaran'i Jesosy fa raha hitady an'Andriamanitra marina ny atongavanao eto ahitany voninany ianao raha lasena bavy malala mirary mba tsy pastera no hitadiavanao eto atongavanao eto mirary mba tsy lefa metraha-tanàna ataon'ny pastora no tena atongavanao eto fa be de be ny olona rehefa azo verina fa rehefa tonga avany dia mba anaiky hitady amin'ny pastera azafady pastera nga afaka ny anao ininona amin'ny fiainanao tsy afaka ny anao ininona amin'ny fiainanao pastera fa rehefa tonga eto ianao malalaka ny varavarana tonga dia mitediavan'Andriamanitra tsotro zao na tafahoana amin'ny pastera na tsy tafahoana andao tediaviny Jesosy fa eto izy eto e manaova amaina mafy ary io tsy tokony isalasalanao mihitsy manao hoe mety ve zao poziko zao ninona pozy atongavanao eto aloha tongava mitady an'Andriamanitra e alleluia alleluia nahita olona mantsy andray andro avy any ampiasana izy dia nisy olana tany ampiasanany na nisy olana tany ampiasanany dia mifanena tamiko teto amin'ny dalana teto misy pastera avy ao azafady ozy izy mba avaky ny andray azy za amin'io no efa eo anoloany tsy haiko aho fa ohatrany misy Jesosy eo anatiny ao ohatrany misy Jesosy ao anatiny ao fa zay pastera aloha tsy haiko azy eo anatiny ao fa misy Jesosy ao ka hitady pastera mihitsy fa tsy natongavako aty dia ozy ataminy karaha hitady pastera anao karaha tsisy pastera ao dia ahoana dia andeha hodiny ray loha zany dia rovina kay misy pastera ianao koa rehefa nanao an'izany fa mody me eo eo ianao mody fanao fa ianao koa efa nanao an'izany rovina kay zany misy pastera fa rovina ny fandraisan'olona iandro fandraisan'olona rovina tsy aleo ho raisin'i Jesosy amin'ny fotoana tongavanao eto iny rehefa Jesosy nandray an-tanana amin'ny fiainanao ilanina ny toy ny tantara raha lasana bavy rehefa tonga anaty amin'ny pastera ane ianao dia adiadiny e tena aisinao mipetraka inona avy mahazo anao fa ny tena zava-dehibe tsy le fahatongavanao anaty amin'ny pastora fa le fahatongavanao hitady an'Andriamanitra ovay io fomba fitediavanao an'Andriamanitra io manomboka izao manaova amainina faran'izay mafy ndray andro ao naniraka kizy tao an-trano mba tetiavokelo le zavatra ohatr' zao mba tetiavokelo le zavatra ohatr' zao fa tao amboniny tao amin'ny latabatra tao ihany nasiana azy izy amin'io avy mipasoka ino tsara ny tantara avy mipasoka izy amin'io izy ihany nametraka fera tao ambany latabatra le zavatra saiko tediaviny teneniko hoe teo ambony latabatra teo eo any nahitako azy ka ho aminay maroaka izy ny zanako anaky 7 be zao dia nafindra n'le zaza le toerana le zavatra dia nididi tany ambany tany dia ny tana mitsapatsapahany fotsiny tsy mitady izy fa tsapatsapainy tany fotsiny le zavatra hoe sao dia aty nefa rano mainy fera tao ny tanany dia ozy ataminy tsy nitady ianao tsy nitady an'le zavatra ianao matomby mainy tananao fa raha tena nitady ianao tsy mahay zany ny tananao fa fantatro tsara moa hoe misy zavatra ato tahaka zany koa tsika indraindray raha lasana bavy tahaka zany koa tsika indraindray amin'ity fanompoana an'Andriamanitra ity ohatrany efa mandeha anjambany fotsiny sasany indraindray am'roamby folo zao tany tonga ty ampiangonana tsy misy ninona tsapa tsy misy ninona hita tsy misy aim-panahazo fa variana ry am'le
trosany izavy sady manoratra tsy le toriteny ny soratanao anaty kaye izavy moa ny trosan'olona tokony aloha raha-pitso dia mieritseritra avy anao fa hitany voninahitr'Andriamanitra amin'izany tsy niavy tsy ry havana haizavy moa ny programmako raha-pitso ianao zany aty mitoriteny efa reraka efa tena moaoao be izy ary manohatra ny trosan'olona sy ny programmany raha-pitso hoe haizavy daholo moa le ale rehefa avy eo ianao amin'io mieritreritra hoe mandray noty tsara izy ity ry havana rehefa tena mitady an'Andriamanitra dia aza ataoko totoana atsirambina mahatonga an'Andriamanitra tsy mamalo ny olona anankiray dia ny fomba fitediavana azy rehefa manaoko totoana atsirambina amin'ny fomba fitediavana an'Andriamanitra ny olona anankiray dia tsy hamaly zany Andriamanitra tsy mamaly zany Andriamanitra ary ny baiboly dia milaza fa Andriamanitra tsy mihainy ny mpanota rehefa hitady an'Andriamanitra ataovy mahitsy tsara ny fiainanao afaka andray amainina mafino izany viazafady gaga mihitsy any ray andro natony ny olona anankiray any dia izy le izy mivady pastera manofo ratsy mihitsy ty rangaty amin'ny alina zay ny tenen'le anabavy manofo ratsy mihitsy ty vadiko ty amin'ny alina ohatrany tsy normalna mihitsy dia sady mandehandeha izy no miteniteny nefa tsy mitsangana matory mitsangana tena nisy zany a fa mijaly ny olona tratran'izany tia hoanao a vavaka avy eo anareo alohan'ny atory eny mba manao ihany aloha zay e ry manitra o mba manao ihany ony ainao ve zany teny hoe mba manao ihany zany zany hoe manao fa tsy tena am'le izy eny e mba manao ihany zay ka vo zay ny valy teniny dia tonga dia ozy manana olany retoloreto fa raha tena mivavaka ianao raha tena hitady an'Andriamanitra ianao ahoana ianao ny atory hitsangana zany tsy possible zany fa mahatonga anao matory mitsangana sady miteny ozy le raha matory vadiny misy problema mihitsy ty rangaty izy na izany fomba fiteniny zany fotsiny dia efa afatarako zavatra tsy milaza hoe misy problema mihitsy zay mivady ty vadiko ty mantsy ailiny ty rangaty izy izy manao an'izay ary izy tonga ho aminy koa tsy olona tena resy lahatra convaincu hoe tena hivavaka fa zao fotsiny hitady fametrahan-tanana dia lasy zao dia ozy taminy alohany ametrahako tanana ho misy fotoam-bavaka aloha zao satria efa mirombifolo latsakadimy zao efa nomboka le fotoam-bavaka ao fandana aloha miditra ka zay ty mantsy pastera mbola maimaika keliko eo a tsy norme zany dia ozy koa taminy aloha raha ametrahako tanana kely nareo dia andeha koa fa maimaika kely aho a ka rehefa tsy hitady an'Andriamanitra ihany inona ary ny tediavinao fametrahan-tanana tsy misy inona raha tsy hitady an'Andriamanitra ianao alleloia nyteny azy a mbola misy fotoana vonjenay mantsy pastera fa misy olona tena anina dia izy manao hoe tsy maiky retolo reto tsy mainka no afaka retolo reto fa raha tena te ho afaka izy na janony zay fotoana tany amany olona tany fa nandeha izy nitady an'Andriamanitra satria te ho afaka misy olona te ho afaka mafy tonga eto amin'ny toerana ty hoy amiantso anao sao fitediavanao an'Andriamanitra androany zao izy vokatra sy izy valiny lehibe raha rasana bavy ary aza manaiky le tsy misy valiny ngeza be zao alleloia miala vany koa na mety atana azy mivady dia amin'ny anaran'i Jesosy sitrana afaka amen maimaika kely aho a kenao tsy hitady ny tompoko ny atao rehefa tonga eto tsy hametrahana tanana fotsiny ianao fa ianao mila mitady an'Andriamanitra
teninao an'izany eo akaikinao tsy délivrance fotsiny ilainao tonga eto fa ianao mila mitady an'Andriamanitra. Manaova amen faran'izay mafy. Rehefa mitady an'Andriamanitra Davidy dia hoy ny Baiboly namaly azy Andriamanitra. Halleluja. Dia hoy ihany ny toy ny manaraka nanafaka tamin'ny tahotra rehetra. Vokatry n'inona nahatonga azy afaka tamin'ny tahotra? Fitadiavana an'Andriamanitra. Io tahotra ao amin'ny hoavinao io, io tahotra ao manoloanan'ny mpianatra hoe isy année blanche ve sa année rouge sa année blanche sa inona ary ty? Fa maninona ny feno tahotra ao anatinao? Ianao sy ny taranakao hoe tsy te hilaza aminao hoe tsy anao tsony hoe migide ny fenao fa Andriamanitra migide anao. Tsy tokony hisy tahotra ny amin'ny vola miditra sy ny vola mivoaka zany eo ny fiainanao. Manaova amen mafy androsoana. Tenenina aminao tsy tokony hatahotra ny vola miditra sy ny vola mivoaka zany ianao hoe. Fa maro ny olona matahotra lavobe ny vola mivoaka ao an-tanàna. Tandremo ahoana? Tandremo mbola misy vola tokony alohantsika amin'ilay hanina. Ka raha misy maninona? Tsy hanao laoka tsaratsara, tsy hina-kanina. Fa be dia be ny olona manasy matahotra ny amin'ny fiainany. Tandremo fa manomboka kitihana kely le zavatra mararara. Tandremo fa mbola misy programme ohatr'izao ohatra mbola andoha kolasy ny ankizinao ny volana juillet. Tandremo ahoana? Tahotra ny mahatonga anao mitandrina. Ino tsara zay lazaiko aminao, ino tsara zay ambarako aminao androany. I Davida rehefa mitady an'Andriamanitra dia namaly azy Andriamanitra. Tsy vitany hoe namaly fa tonga dia le problème principal atao anatin'ny Davida ny tonga dia nongotan'Andriamanitra mihitsy. Le tahotra atao anatin'ny Davida tonga dia milala. Ino tsara zay ambarako aminao, io tahotra ao amin'ny hoavinao io hiala amin'ity androany io ty io raha lasana bafy. Io tahotra ny amin'ny fidiran'ny mpianatra sy ny amin'ny examen mpianatra io hiala amin'ity androany io ty io. Alléluia. Niany zanako misy classe d'examen mihitsy fa zao no opoko. Misy fanadinana tsara tsy misy fanadinana zay zany mety ataon'ny tompo. Zao fotsiny fantatro tsy maintsy tafita ny zanako. Amen. Fa tsy zany andeha hivadika ato mana hoe andeha hivadika ato paster. Mahavita ny Andriamanitra, mahavita ny ankonako ny Andriamanitra. Ary matoa zany zany tanteraka misy planina tiany atongavana eo amin'ny fiainako. Alléluia. Io tahotra ao amin'ny fidiram-bolanao io, amin'ny asa mandraranao io mila miala ao anatinao io androany. Rehefa tena mitady an'Andriamanitra ianao. Amen. Na tsy roana ary izy dia miala ho azy rehefa tena mitady an'Andriamanitra ianao. Tenenina aminao miala tsy roana amin'ny tahotra rehefa tena mitady an'Andriamanitra ianao hoe. Tonga dia ianao mihitsy manao hoe misy fiadanana be ao anatinao rehefa mitady an'Andriamanitra ianao. Tonga dia ianao misy fitsarana ao anatinao rehefa mitady an'Andriamanitra ianao. Zany ane ry havana mahatonga ny mampianatra anao foana e. Mahay reza mivavaka, mahay reza mamonjy fotoam-bavaka, fa mampilamina fiainana zany. Alléluia. Alléluia. Firifiry ny olona ao anatin'ny ady mafy le andavanandro iny. Mirotoroto vao maraina dia mirotoroto vao ary maraina dia mirotoroto. Tena mirotoroto. Vokatry ny tahotra ny fiainana mahatonga azy mirotoroto. Ary na dia omen'Andriamanitra fotoana hivavahana azy dia mbola mirotoroto makany amin'ny lalakafa ihany. Fa za manoro hevitra anao,
za manorevitra anao rehefa hitanao fa misy tahotra fahafa ao anatinao tongava ty mandre tenin'Andriamanitra sambatra nenareo eto hoe isan'andro manomboka amin'ny enina maraina latsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny enina maraina dia misy fotoam-bavaka latsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny sivy misy fotoam-bavaka latsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny 12 misy fotoam-bavaka za milaza aminao fa latsinainy ka hatramin'ny lakamisy amin'ny 5 misy fotoam-bavaka tena mivavaka ny antsika eto e fa reny vavaka ataontsika reny tokony izy vokany eo amin'ny fiainanao tenenina aminao aza manaiky tsony raha vao tsy misy vokany fivavahana zay ataonao ny fivavahana zay ataonao zany tokony tena isy vokatra ngeza be ho hitan'ny olona rehetra mihitsy mirary mba ho zany ane ny henanao manomboka eto raha lasaina bavy alleluia raha mijery anao ny olona iny fa lasa indray le olona komosomosy kely olona komosomosy mety hahafantarany olona anao fa ho hitanao fa raha mbola toizanao io fitediavanao n'Andriamanitra io ho hitanao fa ianao anomboka hitaingina 4 izy ny lasa komosomosy manao vamena faran'izay mafy alleluia izy moa tsy naingatany anatin'izany komosomosy kely olona mampalelo kely zany ry havana ny aingatany zao olona zao fa tsy komosomosy zany tsony zao azafady mahavitany ny Andriamanitra ay manao vamena faran'izay mafy nanafaka tamin'ny tahotra rehetra izy rehefa mitady azy hoy Davida io tahotra ao io amin'ny alina ianao tsy mahita tory fa matahotra dia asina sahafy eny ambaravarana asina lapoaly asina sarim-bolany asina sotrobe efa tsy milamba mihitsy mifandripahalemana am'izao ka ataovy mafy niditra io na mafy manahoana ary rehefa tsy ao Jehova miaro anao araky mivolazany teo amin'ny 7 rehefa tsy ao ny anjerin'Andriamanitra mitoby manodidina anao dia vitany fahavalo foana manafika an'io fa zao no mahasambatra ndray andro ny tokantranoko tsy nihidy fa tsy nisy naninona tsy hoe fa eno tsara koa aloha tsy hoe fa nanina ny banana be io azy zay hiditsy sao dia diso fijery na diso fiaino kiraha tsinona kosako fa sendra tsy tafidy satria reraka dolo le ankizy rehetrarehetra dia za moa rehefa miromby folo aliny mifo azy foana na reraka dia tafafo foana dia mba sendra mba nandalo kely tsy dia fombako loatra midina any ambany mba mijery ny trano hoe miditra tsy mety fa jereko mibanabana daholo ny trano dia sady nanidy an'izy any nisaotra tompo saotra Jesosy fa hita marina ary voapirofo fa ato ianao alleluia ato ianao Jesosy dia misaotra fa voapirofo zao fa ato ianao ka tsy niteneniko amin'ny madama koa aloha fa raha zany koa nitenenina rehefa andro tatio arindrina vao nilazaiko tamin'le anina tsy nidiny trano naninona zay vao mivirina ny ankizy hoe rehefa tonga dia maily midina foana an-trano ianao tsara ny zavatra apitaiko aminao ianao misy mpiaro enjana ary ny arovana voaloha dia ny fonao tenenina aminao ny fonao mihitsy ny tian'Andriamanitra arovana meloha amen le fiadanao anatinao tsy tian'Andriamanitra ho kitikitihany tahotra zany mandrakizay le fitsarinao anatinao tsy tian'Andriamanitra ho kitikitihana problème mandrakizay fa tian'Andriamanitra ho itoy eo anatinao ny fitsarana halleluia tenenina aminao io fitsarinao anatinao io mbola ho ampitombon'Andriamanitra halleluia ty teboko ty ny tena nisan'ny nahataitra rehefa namaky an'ty tenin'Andriamanitra ty manao hoe hoy Davida no nolaza an'ty andininy fahenina ity olo-manitra ity
ny antso dia ny haino Jehova ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra. Halleloia. Tena nandinika oviana moa nampahantra ny Davida. Vao nanomboka naresy any Goliata ne Davida e. Ary ataontsika hoe tao tokantranony ray ny Davida. Dia tsy hoe izy miandraikitra ny fiainany fa dia tsy maintsy ny ray mpianakaviana foana miandraikitra. Dikan'izay tsy hoe tena niditra tao anaty fahantrano Davida. Vao nanomboka naresy any Goliata indray Davida dia niorakoraka ny olona. Davida nafaty alin'alina fa Saoly nafaty arivorivo. Fa rehefa nandinika le nampahantra ny Davida dia le tahotra tao anatiny. Le tahotra tao anatiny. Io no anisan'ny nampahantra ny Davida. Io no anisan'ny nahatonga ny Davida tsy stable mihitsy. Tadio fa rehefa tena azo heverina fa rehefa tsy milamina eo amin'ny fonao ao, feno tahotra, feno fanahiana ao, na dia nananao ohatrin'iny na ary ny vola, mahantra ihany ianao. Sa tsy marina zany? Ary be dia be ny olona tratraka zany. Vola nanana, fandriana tena faran'izay tsara nanana, fa amin'ny alina izy mifindra sambo ray indimy, vao maray ny andro, vokatry n'inona tahotra ao anaty. Nahita olona ohatry zany mihitsy ary nandray fitsinjovana volombelona olona ohatry zany mihitsy aho. Izy multimilliardaire, ny tanàna tena faran'izay tsara, misy miaramila, misy hémorragie miandro mihitsy ny tanàna. Fa zao rehefa tsy mahazo matory kely atsasakadiny izy eo amin'ny fandriana anankiray, le fandriana amin'io le fandriana le popiny reny, le mandeha le tsofina amin'ny rivotra reny, botsina ho azy reny. Matory eo izy atsasakadiny tsy mahazo aina, dia mifindra ry amin'ny sambo raray ary indray izy, dia matory eo ambony kidoro éponge indray, dia tsy mahazo aina indray izy. Mijaly zany olona zany, mahantra zany olona zany, tsy mahantra ara-bola fa mahantra amin'ny fiadanana, mahantra amina fitsarana. Nahita olona ohatry zany mihitsy tany amin'ny faritra nisy anay, zany lazaiko aminao zany. Tena efa rany eny ambony canapé izy vao mahita tory, mijaly. Misy an'le kidoro mandeha tena tsara, tena luxe, avy any ampitan-dranomasina entina atao ity kidoro rehetrarehetra ity, tsy mahita tory izy, fa eny ambony canapé izy vao mahita tory. Dia izy manao hoe mijaly zany olona zany. Ary zay le problème ny Davida. Zay nahatonga azy ny teny manao hoe ity olo mahantra ity, ny antso dia ny haino Jehova. Halleluia. Hoy aminao androany, mila miantsoantso vonjy avy amin'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Ny vavanao mila miantsoantso vonjy avy amin'Andriamanitra amin'ny tiandrony ity. Dia ho hitanao fa hamaly vavaka anao Andriamanitra ary haino anao izy. Hitan'Andriamanitra, misy olona ohatry zany ane tonga eto e. Misy olona mitovy kan'izany resako zany tonga eto. Ho hananana amin'ny fandriana tsara. Lazaina fa le resoro amin'ity fandrinanao ty mihitsy raha matotiny tena tsy mampahazo aina. Tserena avy eo, nasiana kidoro éponge kely ndray, mbola tsy mety mahazo aina e. Ailika any amin'le lamba sy le raha matoy foana ny problème. Tsy any ny problème, fa ny problème misy asana fanao. Io nefa tsy afaka raha tsy tena hitady an'Andriamanitra ianao. Misy olona vonana hitady an'Andriamanitra avy tonga eto azafady. Tena hitady fa tsy mitaditady matsangany kely an-tanà zay vonana tena hitady an'Andriamanitra. Ho hitanao ny vokatra zao fitadiavanao an'Andriamanitra izao. Amen.
rehefa mitady an'Andriamanitra Davidy dia nanomboka niantso izy famonjena dia tonga ara-potoana teo amin'ny famonjena. Fatany fa rehefa mitady an'Andriamanitra izy dia ahita an'Andriamanitra, ary fatany fa rehefa ahita an'Andriamanitra izy dia tsy hijanona fotsiny Andriamanitra hijerijery azy amin'ny fahoriana fa tsy maintsy hamonjy azy. Iza mino fa hovonjen'Andriamanitra ao anatina problème tonga avy aminao arak'izay ilainao sy izay tediavinao ary. Ninona famonjena tediavinao androany irodorodo ny anjely lanitra ray manontolo. Androany efa tadio fa ao amin'izao za mitory-teny zao, amin'za mitory-teny zao, ny membre du gouvernement lanitra rehetra efa mivory amin'izao vanim-potoana zao. Ary andray décision Andriamanitra androany manao hoe ty azo ivalozana ty avokako ty fa tsy maintsy manam-pitsara nareo zanako amin'ny trois frères reo, anam-piadana an'ireo zanako reo, tsy maintsy resy reo fa vary mamatotra azy reo. Tonono amin'ny anaran'i Jesosy, amen anafy. Halleluja, halleluja. Ny didin'ny ACC mbola mety misy keskilia fa raha ny didy avy any an-danitra tsy azon'izan'izy tifiriny. Amoaka didy Andriamanitra androany satria nitady azy teto ianao, sofa tonga teto ianao androany. Ary miantso anao mpijery tele io ianao mijery io mihitsy, tsy mety aminao fotsiny mijanona eto an-trano mijery tele rehefa ora ohatry zao, fa miazakazamaka ty amongo te trois frères rehefa Mbojanahary hitady an'Andriamanitra. Fa zay mitady tsy maintsy mahita vokatra. Misy olona mantsy fitahany devoly mihitsy mifanany. Hay, eto ampipetrano, eto an-trano any dia efa mahery ato an-trano ato. Mahery ahoana? Mahery afaka 4 minitra dia reraka avy eo. Ny olona ary tonga te fa mivazavaza efa adiny 4. Rehefa misy zavatra anakely mbola mitady hitsingevana ihany indraindray, mainka fainao hijery tele sy haino radio fotsiny, tsy mahasoa anao io. Fa mila miazakazaka miala tao amin'ny tokantrano mihitsy ianao dia mila tonga ty amin'ny fivavahana mitady an'Andriamanitra. Amen. Tsara ianao mijery tele, tsara mihaino radio fa tsy ampy zany. Teneny kely amin'ny namanao zany, tsara mijery tele sy mihaino radio fa tsy ampy zany. Tsara manana ny rako tsara n'izao tory-teny zao, ary rehefa mirava amin'ny fotoana mividiana fa mbola tsara lavitra mihoatra noho ny fijerenao ny rako tsara amin'ny DVD na amin'ny VCD ny fahatongavanao eto amin'ny toerana. Manaova amen na mafy. Eto am-pamaranana rehefa niantso le olo-manitra ho Davida dia niaino Jehovah. Halleluja. Mety mampahantra ny fiainanao angamba ny tsy fahitanao tory amin'ny alina, mety mampahantra ny ary mahatonga anao me kelikely aina, me kelikely vatana io, mety henonao mihitsy manao misy aretina mikika fa tsy fantatry zany. Nataony écho, nataony analyse rehetra jerena ozy ny dokotera, tsisy ninona ato. Ianao rehefa mahatsapa fa me kelikely aina ianao, me kelikely mereraka ianao. Dokotera milaza fa tsisy ninona. Dia henonao mihitsy manao hoe efa melany vola, efa meritra ny volanao. Androany tsisy vola ho alohanao eto fa hanasitrana anao Andriamanitra. Kanefa raha ando vola koa ianao ny ampafolokely sy fanatitra mbola ho ataontsika rehefa avy eo. Amen. Afaka miconnecta amin'Andriamanitra mifanatitra ianao. Au lieu de tokony ando vola amina 5 millions amin'ny dokotera ianao mba hitsabonanao, atao fanatitra ny andramo androany. Atao fanatitra zany androany dia ho hitanao fa izy voninahitra Andriamanitra hitsanga sisy eo fiainanao. Matetika moa rehefa mampianatra an'izy io dia ohatrany hoe matetika rehefa miresaka tontolo ara-bola zany dia ohatrany hoe io ndray fa resaka vola. Eritrereto ane raha ny amin'ny dokotera ianao mandany firmelo nisy anabavy zay nandany 25 millions tany amin'ny dokotera noho ny amin'ny torimaso tsy hitany. Nandritry ny taona maro izy tsy nahita tory, 25 millions efa laniny, efa nekikiny, efa nelaniny vola vao iny vao nijoroboroboka kely. Mila vavaka ary pasteur, fa ahoana ianao ty mila vavaka ho azava. Taona maro zany tsy natory mihitsy, tsy mba mahita tory zany
ary magaga ny olona matory amin'ny alina za tsy mahita tory ary zany ray rehefa hoe hiasa amin'ny atoandro ohatra mitady ahita tory zany any ampiasana vao ny vavahana 3 minitra neka tsy tafafo ny marainy ny andro 3 minitra rehefa afaka izy de zao nyteneniny pastera raha 5 tapitra isany laniko tany amin'ny dokotera tsy nahitako vokany zao noho izy anao mihoatra lavitra noho izany amin'ny fampona an'Andriamanitra manao vamenina faran'izay mafy fa misy amintsika na lany vola matapitra isany maro tany amin'ny velantany tapiteny fa rehefa tenenina ato manao ataovy tsara ny fanatra ataovy ny fahafolonkarena Andriamanitra o le mahazatra ihany le avy mividianana kafe ihany sao de tsy rariny tenenina aminao sao de tsy rariny le avy mividianana kafe sy mofo gasy any sady tara le kafe amin'io efa mamay mekoprel ho anaovana azy vetivety sady alefa sy mifamerim-bola misy majinika iny am'izay no entina any ampasteur ohatry ny reny olona tena ny tsara indrindra lefa manao vamenina faran'izay mafy ina moa nidiran'izany de teo amin'le hoe ty olo-mandry te ny antso de ny aino azy Jehova teny anao raha tsapanao fa misy fahantrana lalina ihany koa ny fiainanao na ara-bola na ara-tokantrano enao fa mijaly ianao ao tokantrano enao fa tena mijaly ny fonao ao tokantrano mahantra ataon'ny olona tsinotsinony ianao za mangataka anao androany ny fitadiavanao n'Andriamanitra eto amahan'izany problème rehetrarehetra tsy takatry ny sainy zany amahan'izany olana saribahany zany na ho resahanao injato amberivo amin'ny pastera tsy ho voavara resaka fotsiny fa ny fomba amahanan'izany fitadiavana n'Andriamanitra na ho resahanao injato amberivo ary zany de tonga ny rainao rapitso de iresaka amin'ny pastera fotsiny de ody tsy voava zany fa ny fitadiavanao n'Andriamanitra ny vahaolan'izany rahalahy ianao tsy anasa lavy io miasa kely ray volana na 3 andro de miala ao amin'ny orinasa miala ao amin'le société androany tsy le orinasa ny tena mandroaka anao na manao tsinotsinona anao na hoe anao ny tena tsy mahay ninina mihoatra noho ny olona rehetra fa mila ampitomboanao ny fitadiavanao n'Andriamanitra ararao tena io fotoana tsy esanao io ianao efa tsy anasa mbola lozanao miodikodina eraka Antananarivo manatitra dossier ihany raha ny dossier naterinao ve rahalahy tsy efa tena leo ny olona fa matoa ianao tsy mbola nitafiditra ny asa tian'Andriamanitra ifonsa atao amin'ny fitadiavana azy ianao aloha amen azalany andro manatitra dossier tsony fa ataovy zay tena hitadiavana n'Andriamanitra eto fa ho hitanao fa reny dossier rehetrarehetra eny ho atsikafo n'Andriamanitra amin'izay reny amin'izay na tsikafo n'Andriamanitra alefa so any zanako iny rehefa tena hita ny famitady azy ianao aiza le zanako mipetraka ary ambotra Rahaba alefa so azy zany de asa zany alleluia tsy ny asa rahalany tsy misy ny asa be dehibe fa ataovy aloha zay tadiavana n'Andriamanitra fa milaza aminao fa raha vao tena sérieux anao amin'ny fitadiavana n'Andriamanitra ho hitanao fa sérieux amina valim-bavaka Andriamanitra ao ambadika zany amen nahita rahalahy teto nahita rahalahy zanaka ora-panahy tsy anasy io rahalahy io nandritry ny 3 taona diplôma zany nefa tena mateviny fa zao ny toromarika nomeko azy orangaroa rehefa tsy anasany hany ataovy zay mahafalin'Andriamanitra atao tanàna ato na mafatrano amafatokotany azy ataovy ho tediavo Andriamanitra rehefa tsy anasa ihany ianao zao jereo fa raha miasa ianao amin'ny valy marainao fa tsy maintsy tonga any amin'ny toeram-piasana fa rehefa tsy anasa ihany ataovy amin'ny valy marainao tsy maintsy tonga eto amin'ny toeram-pivavahana fo mbadiky ny fahatongavanao eto hoe hitady an'Andriamanitra ilamina eo 3 taona
fa am'izany mipetraka amin'ny fanontaniana inona ihany ary ty fa hoana ihany ary ty isaky ny metsika ny vola efa tsy misy mbola samy vidy gazety midi Madagasikara ijerena asa ary misy fotoana raha namana amin'ny teny amiko aty mitsy mba misy 10 kely love pasteur mba hividianana midi Madagasikara inona ho any ijereny CEO jerevana asa kely fa sao dia mba misy asa ao tsy le asa amin'ny problème fa le fitadiavanao an'Andriamanitra ho an'ny olana ataovy matotra fa le fitan'Andriamanitra matotra izy tao anatin'ny telo taona amin'ny fitadiavana azy le orinasa nandroaka azy ihany no niantso azy ary efa natsono izy raha ny karama 3 millions izy teo aloha tamin'ny ala tao dia nahagaga rehefa niditra ny asa tao izy ny asany tsy niova fa le asany teo ihany fa tonga dia 10 millions mahery ny vola miditra ao aminy isam-bolana zany hoe nirécupéren'Andriamanitra daholo le telo taona tsy nesany mba hitahinan'le zanany tady azy teto zay mahatonga ny amin'ny teny hoe soro ny tahotra dia milama ny tantara raha latsana bavy alleluia tamin'izy niasa tao 3 millions fa tamin'izy vao avy nitady an'Andriamanitra telo taona angarangidina nivezivezy teny fa nitady an'Andriamanitra teto foana naza aminao tonga dia nikarama 10 millions mahery alleluia mirary tsy zany olo zany ihany na i Davida ihany no anaovan'Andriamanitra zavatra ianao ihany koa anaovan'Andriamanitra zavatra mino an'izany venao azafady eto am-pamaranana ataovy zay tena atonga ny fifandraisanao sy Andriamanitra ho matotra tsara amin'ny fitadiavana azy rehefa tonga aty amin'ny trano fivavahana raha azo atao vonoa ny finday amen ho fanaljanao an'Andriamanitra ary atonga n'ilay fiarahanao mandeha amin'Andriamanitra tsisy manelingelina manaova amen na mafy tenao an'izany eo akaikinao rehefa tonga ato raha sitraka ao dia vonoa ny finday io ne andefony andefony io vao miala eto ianao zao dia azonao velomina io amen fa rehefa hitanao fa io no manelingelina amin'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra fitadiavanao an'Andriamanitra vonoa ihany aloha fa tsy ianao anatin'le vavaka mafina ankataony hery tonga dia krik tapaka ny concentration anao iny anao fa mivoaka kely atsivianatsy allô le réseau amin'io tsisy lany amin'ny aloha nefa le izy tapaka le concentration anao amin'Andriamanitra enao miperte amin'izany ary io tsy maneno raha tsy tenao amin'le hafanana be anao marina ne zany resako zany efa voe misy fotoana efa mitokana mivavaka tsereko maneno ny finday za efa amin'le ao anatin'le krik ahoana ary ty hoa raisina satsy dia nraisiko allô tsy hainao tsony hoe taizany le faran'le vavaka anao taonao teo lasa mivadika sujet hafa mihitsy ny ray toy iza manao hoe rehefa mivavaka ho ataoko loha laharina ny an'Andriamanitra aloha mba tsy hahatonga ho perte ao anatin'ny fotoana zay men'Andriamanitra tediavo Andriamanitra dia ho velona ianao vonany tena hitady an'Andriamanitra ve ianao raha mbitonga ny amin'ny herinandroany mbola vonany hitady an'Andriamanitra eto ve ianao sa hoe azonao mivalim-bavaka androany dimy fa tsy hitatsony amin'ny heriny mino fa tsy ianao zao ny anao an'izany fantatry fa olo kendry ianao ary fantatry fa olona manana mifanan'Andriamanitra ianao dia azoko antoka fa ho hainao zay ho ataon'Andriamanitra rehefa azonao mivalim-bavaka amin'ny ty andro an'io ty mbola vonany hitady an'Andriamanitra misimisy kokoa atsany ianao ary tsy anaoko tontolo atsirambora izany tsony ianao mandrakizay amen na ve zany raha tsapanao fa tery eo anatina fahantrana lalina amin'ny fiainanao fahantrana amin'ny torimaso fahantrana raha-piariana raha-piainana fahantrana amin'ny lafin'ny tokantrano androany Andriamanitra fa olana tokana no asainy ataonao androany tediavo izy amin'ny fonao rehetra dia hitanao fa efa mitady azy ianao tsy ajanonao natreanao tsony ny devoly manaova amen na faran'izay mafy
tsy misy fanatrean'andriamanitra zany ry havana. eno tsara zay lazaiko aminao, tsy misy fanatrean' Jesosy zany tao anaty baiboly ka mbola avelany anjakazaka eny ny devoly, fa vao eo ny présence an' Jesosy tonga de manao taridositra ny devoly na mandoalika de manao hoe fona. Halleluja. No everiko fa mitiandro an'io ty anao taridositra iala ao tokantranonao ny fahavalonao, anao taridositra iala ao tanànanao ny fahavalonao. Amen ve zany? Hitahanao Jesosy, hitsangana sika tompoko. Samy misaotra ny tompony amin'izany afatra zay efa renao teto androany zany. Samy misaotra ny tompo, samy misaotra ny Jesosy, samy misaotra ny Jesosy, misaotra tompo fa nataonao reny ny sofinay zany afatra izany, mba handraisanay ny teny mpaminaniana, teny mpitahina ho an'ny fiainanay. ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fitombavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny alahady manomboka amin'ny 7 maraina ny fidirana voalohany ary amin'ny 10 latsaka faefany ny fidirana faharoa dia tena goavana de goavana i fotoana isaky ny alahady io. Ny alatsinainy amin'ny 12 atoandro hatramin'ny 2 latsaka faefany dia fotoana lehibe iarahana amin'ny pasteur Tovonarivo Tremarivony hitondrana mambavaka manokana ny asanao, ny fidiram-bolanao, ny makasika ny fiarina rehetrarehetra, ny tena hoentina mambavaka isaky ny alatsinainy amin'ny 12. Ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny mongo te andrefanambojanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa andray fahasoavana io. Iza ny anaranao ina nataony tompo? Eliana tompoko ny anarako. Dia zavatra nataony Jesosy anao omeny trano fa tamin'izay mbola tsy nahazo trano zany dia trano kely zay mipetrahanay dia izay menakavy kely atsomby anay intsony dia any amin'ny rahavaviko any daholo le zanako rahavaviko no aparitaka any amin'ny fianakaviana sarasaraina any amin'ny fianakaviana fa atsomby anay mihitsy le trano mipetrahanay. Dia nagataka tamin'i Jesosy mihitsy Jesosy hoa tena mafy tia mahazo anaty le zanako tsy miara-mipetraka aminahy fa mbo hangataka trano dia nitonga teto ahako na ihany toroteny fampiarezana ny pasteur reny hoe raha mino anao dia mahazo trano atsangany ny tananao na mitsangana ny tanako dia tena netiko ampinoana zany hoe tsy maintsy mahazo trano Jesosy hoa fa nitatehariana an'izay ahako tonga dia amin'ny fomba tsy takatry ny saiko tonga dia navita trano amin'ny fomba tsy takatry ny sainao tonga dia tsy hoe karama be anao tsisy karama betsaka tsy hoe vola be le vadiko mikarama dia izy ny nahita vola dia tonga dia nanangana trano zay dia navita trano tamin'ny fomba tsy takatry ny saina tamin'ny fomba tsy takatry asina tehaka mafy rahalatsara baby malala Halleluja. maherezy anao amin'izao nareo efa tsy miafiafitsony ien tompoko rahalahy Erika ny anarako amin'ny voninahitra ho an'i Jesosy ny joroko vavolombelona eto. Roa taona zay ny vavahanay teto efa nahazo tany ary eo mba andala amin'ny anamboarana an'le trano zao zay amin'izao fotoana izao ary izay koa dia ao anatin'ny fitrandrahana renakibony tany dia mbola tsy nanana permis zay hatramin'izay dia zao zay fa tena manana permis ara-dalàna sorana tompo rahalahy zany dia efa tena mitrandraka amin'izao ary manarakarak'izay pasteur roa taona zay mivavahako teto fa 3 taona lasa ny volanay nisy olona nanao zavatra niaraka taminay vola 50 millions nentiny olona ohatrany hoe nitsoka le volanay fa rehefa mivavaka teto zay tao anatin'izay 3 taona atao anatin'izay 2 taona zay fa 3 taona mahery tany nitondran'le olona le vola nitsoka fa tafavery ny vola io namen'le olona anay le vola orakoraka mafy Halleluja, halleluja. maherezy raha fahafanjany anarako zany
dia zay zany ataony tompo taminay nameny tamy be zany zay amin'izao amin'izao sorana tompo zany maherazy manaraka tonga dia ilay manaraka inona nomeny izany anaranao dia nomeny tompo inony ianao raha Francine ny anarako na trano zay tamin'ny vavana itato voninahitra ao amin'i Jesosy trano nomeny ny tompo anareo ay aty lalana izany anaranao tiana atao tompo raha vavinirina ny anarako paster voninahitra zany dia an'Andriamanitra rery any ijoroko vavolombelona ka nomeny Jesosy trano zay paster trano misy riana paster sady ngezany tsara tamin'ny fomba mahagaga tamin'ny fomba vetivety fotoana fohy na vitana zany fotoana fohy paster asiviteka mafy zany tiandao makatsy dia mindala makany amin'ny brao any dia raisinany hoe tsy maninona ale vary ny anaranao Narako zany dia raha vavy arety tamin'ny 2014 zany dia nomeny Jesosy tomobile 2014 tomobile nomen'Andriamanitra anao asiviteka mafy zany Solange ny anarako zay zany hatramin'ny vavana teto nanofatrano dia rehefa mivavaka teto zay dia voalohany zay nahazo tomobile dia aveo zay nahazo tany tamin'ny mbola tsy mivavaka teto nanofatrano nanofatrano dia rehefa mivavaka teto dia tomobile no niazana voalohany dia amin'ny fomba sy takatry ny saina nahazo tany zay dia izao zay navita trano dia nahazo tamin'ny fanondrony indray tamin'ny oktobra asiviteka mafy alleloia sady nahazo tomobile tany trano halleloia Chantal ny anarako voninahitra ao an' Jesosy zany nijoroko vavolombelona eto fa nomeny Jesosy trano dia tany dia zanako dia le tany io efa foady eo amin'ny vidiny zany amezan'ny olona azy zao hovidian'ny olona zany dia foady eo an'izay foady eo amin'ny vidiny le vidiny tamin'ny voalohany nefa le trano efa nahazo trano dia tamin'ny fomba mahagaga koa fa ray volana nanaovan'i Jesosy tamin'ny fomba mahagaga miracle dia palissandre sy anina ny varavarana telo alina ny varavarana ray vidana anazy nefa 1,250,000 ny vidiny varavarana ray dia 3,7 alina ny vidiny alleluia voninahitra ao an' tahiny tompo ny anaranao raha vaviliva ny anarako voninahitra ho an' Jesosy rery any nijoroko vavolombelona fa zahay amapolo taona nanofatrano dia vao mivavaka mambolana teto zay dia tonga dia nahazo tokotany dia raha vao nahazo tokotany zay dia nikasa hoe anao trano dia tamin'ny fomba tsy takatry ny saina fa materiel rehetra dia Jesosy daholo ny antoko Jesosy daholo ny antoko Jesosy daholo ny antoko tamin'ny fomba mahagaga asiviteka mafy zany azo ianao e raha vavy Marie-Louise ny anarako tonga eto pastera eto anatrehana eto fiangonana eto isolo vavolombelona ny amin'ny fitahiana izay ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanay zay dia manana orinasa imprimerie fantatro pastera amin'izany hatramin'izay ny orinasanay rehefa misy eo amin'ny mois de janvier jusqu'à mars avril alohandohany eo dia somary miatoato ny fitahiana fa hatramin'ny titony ity hoe fananganana ho anao titony ity dia tena miroborobo miazakazaka ny fitahiana amin'izao eny tompoko dia isaorako an'Andriamanitra izany dia isaorako an'Andriamanitra koa nanomezanay anay tany dia eny tompoko dia nanomezanay anay fiara koa zany teka mo isaorako an'Andriamanitra zany ny orinasa mandeha tsara eny ny tany azo eny ny fiara azo eny tompoko orakoraka mafy amin'ny anaran'i Jesosy ia sara nirina ny anarako isolo vavolombelona eto amin'izao fotoana izao ina ny azonao trano efitra anankitelo ambony dia telo ambany misy etazy misy etazy telo ambony telo ambany nefa enao mbola tsy mivavaka tsy mbola tsy mivavaka dia nanofa trano nefa ny trano nofanay amin'izany tena kely dia kely hatramin'ny nanotoko an'Andriamanitra dia tena misokatra ny lalana misokatra ny lalana orakoraka mafy zany Josephine ny anarako voninahitra ho an' Jesosy rery any mijoroko vavolombelona tamin'ity 2018 ty zany nahazo fiara tamin'ina
ty teo 2018 tam'ty 2018 nefa tam'izay tsy nanana tsy nanana mihitsy nandray ary tena tsy nanana dia manao hoana ny afaliana zany mitaingina fiara vaovao zany tsy mbola mahay mitondra tôbila fa manana tôbila ianao tsy mahay mitondra tsy mahay ampianarina izy ry paster anao mihitsiny izy ye paster alleloia Cool.